Ampifaliana indray tompo kilasy tompoko vavy no hitsidianay ny tokantranonao amin'ity ala ity. Tonga soa ato anatin'ny fandaharana ny zoko. Ny fandaharana ny zoko amin'ity ala ity rehefa talata toy izao izay iresahantsika ny momba ny zo sy ny lalàna mahakasika ny fananantany ka ho amin'ity anio ity dia lohahevitra iray ny désaffectation izay hitondrana tranga izany hoe ny famondrana ny tany nomena sampandrara iray ho anna sampandrara hafa izay raha dika tsotsotra ny désaffectation izay horesahantsika ato anatin'ity fandaharana ity ary hitondrantsika ny tranga iray tany rano mafana tany namana soava Andriamartafika. Tena ny fiarabana tompoko kilasy tompoko vavy amin'izao alina izao ny fandaharana zoko no miaraka aminao eto anivon'ny onjapeo sy ny fahitalavitra viva. Ny fandarana izay mifototra amina lohahevitra nambarany namana farany Razafina velo teo dia ny amin'izao hoe tany nomena sampandrara iray kanefa dia afindra ho amina sampandrara iray izay. Enina no vahiny nasaina amin'ity alina ity, ny efatra amin'ireo no efa eto amin'ny plateau, eo zany ato amin'ny akavanako ato Rabe Mafara Manaritso José izy izay filohan'ny mpentanàna Amperinasa any Ranomafana any amin'ny faritra Vatovava Fitovinany any. Ny eo ankilany Solofson Joseph izay solotenan'ny mponina any Ranomafana. Ny avy ato amin'ny akavia kosa dia tompon'andraikitra teknisianina eo anivon'ny sampandrara misahana ny fananantany sy ny fandrevesantany Ora Matorafal manana Andrea Bakoliaso izy izay toniany sampandrara patra ny fandrevesantany eto Analamanga. Ary Ramatoa Lidson Mamniainy izay toniany sampandrara ny fananantany sy ny fitehirizana amin'ny bokotany na ny service de domaine de la conservation zany. Izy efa mianakireo zany aloha no misehatra eto dia hojerena ny fiakaran'ny roa ambiny ao arian'ny tapany voalohany amin'ny fandarana farany Razafina velo. Inatry melohan'ny iresahantsika amin'ireo vahiny nasainareo mahakasika an'izay désaffectation na ny famondrana ny tany nomena sampandrara iray ho anna sampandrara hafa izay dia andeha isika anaraka ny fanadihadiana izay natao tany Ranomafana. Voafaritra anatin'ny titre 506 daholo ireo toerana hitantsika rehetra eto Ranomafana ireo. Toerana izay ahitana ny biron'ny commune sy ny fananan'ny commune rehetra, miampy ny foto-dravitra sahababandrosoana sy ny fiveloman'ny mponina. Toerana izay efa nitoeran'ny mponina ela raha ny fanazavana ny alohan'ny sin'ny Ranomafana. Tegna amin'ny tana igny andrefa nignainy zany nitoeran'olona taloha tagny izay atao hoe Rafilana sy Ramanana zay. Zay ro nipetraka tegna dia tavy zany ro nahitan'olona an'io Ranomafana io fity tavy ty moa raha natao ny tagnala hahela dia eo zany dia nivoaka io Ranomafana io dia hitanao moa fa ny olona tsy mahalala hoe hatao an'izao hatao an'izao hatao an'izao fa dia nataony kidobodobo fotsiny eo dia eo ro nandroan'ny olo sy taty aoriana zany tonga ny vazaha dia chef district fanadina dia izay zany ro nagnesotra ny olona tegna nafindrany atoy agnila rano aty dia izay ro nivolany eo hoe chef district ro nitanany io eo dia gadra siana Chereki ero nampamboarina an'io indrindra moa fa tamin'ny 1950 eny vo tena nahaffecté an'io amin'ny anaraha zao 1950 nahaffecté an'io amin'ny province zao fa chef district ro nitanan'io dia sy atao moa aorenan'io dia nahazo ny fahaloavategna moa sika malagasy dia niditra amizay tsiranan'igny dia tamin'ny avian'ny tsiranany zany ero namindran'io agny amin'ny ministère ny santé fa tsy tantanan'ny district koa dia Atsirabe zany ro médecin inspecteur ny eau thermale eto Madagasikara. Nangataka ny tany taty aoriana ireo tompona ndraiky mpanjakana iny fotony saingy tsy mety azon'izy ireo ny tany. Mbola tsy mera ry azy tany amin'ny 2006 no efa ray aman-dreny niaraka niasa tamin'ny mera teo taloha no efa nangataka
no fangatahana tany amin'ny faritany tany amin'ny fitondram-panjakana tamin'izany fotoana zany dia izay le nitohizanay tany amin'ny 2009 zany zahay tena tonga tany amin'ny région tamin'izay fotoana izay ny chef de région Rakamisy Lahy Martial tamin'izay fotoana izay no efa vonona misy hoe adao avoakatsika io 506 io tamin'izay fotoana izay dia jerevana le dossier rehetrarehetra tao amin'ny région tsy tafafindrany kay le dossier tany amin'ny faritany tsy tafafindrany le dossier 506 ny karoana tao dia tsita dia izay no nahatonga ny Rakamisy Lahy Martial sy ny teknisianina tao amin'izay fotoana izay no saitsahirana kely teo izy dia tsita n'izay fahefana namahana azy tamin'izay fotoana izay manao fangatahana dia teo amin'ny reconnaissance ihany zany no efa ran'le fangatahana ataony olona dia eo dia nijanona teo dia tsy afaka nanao inona mihitsy zany ny mponina 2016 zany nahazo noty avy any amin'ny ministera ny fananantany fohy be izahay teto amin'ny commune Ramafana noho ny fangatahana izay natao taratasy rehetra dia tonga tany amin'ny ministera dia nandefa izareo ny noty hoe azo faritana ilay tany hatramin'izao zany aloha dia mbola ao mananjary zany ilay amin'ny fohy be ny domaine ao mananjary ilay dossier rehetra raha fanazavany tompona andraikitry ny fananantany eto mananjary ny didiny voaka avy amin'ny ministera fohy be amin'ny mahatany nomena sampandraram-panjakana no mampiato ny fanohizana ny fandiniana io titre 506 io raha araka ny point de vue technique zany le izy raha araka ny situation juridique atao am-pelantananay dia io tany io propriété station thermale de Ranomafana ny anarany 506 AE ao Ranomafana ny refy moa zany mbola hoe déterminé après opération topographique de bornage en cours zany hoe tsy mbola misy refy voafaritra mazava zany le izy io tany io dia an'ny fanjakana malagasy appartenant à l'état malagasy araka ny jugement numéro 125 du 6 juin 1950 n'avocat tribunal de paix à compétence étendue de Mananjary confirmé par arrêt de la cour d'appel de Tananarivo numéro 14I du 13 juin 1951 izay nisoratra eto amin'ny conservation foncière Mananjary tamin'ny 11 janvier 1967 ankoatran'izay dia io tany io misy charge arrêté numéro 12 d'homme PF du 15 mai 1953 portant affectation au profit de la province de Fianarantsoa tamin'ny nisoratra teto amin'ny conservation tamin'ny 27 mars 1968 zany hoe raha jerena zany dia io tany io tsy disponible aloha zany raha ohatra ka sur le point de vue technique satria misy an'io affectation io amin'ny province Fianarantsoa amin'ny matompona andraikitra vaovao ny tenako moa zany dia ny eny toerana tsy fantatro mazava tsara hoe manahoana sy manahoana marina fa raha ny dossier atao am-pelantananay ny jerena dia nisy ny antsoina hoe opération anaodoc tamin'ny 2017 nataony sampandrarahany fananantany sy fandrefesa-tany mikasika an'io tany io zany hoe misy listrana olona maromaro zany nanao fangatahana tao anatin'io dia raha isaina ny dossier dia manodidina ny eo amin'ny 157 dossier io izy zay raha tsy disoako amin'ny hoe terrain affecté le izy dia mazava ho azy fa ny procédure zany raha ohatra ka affecté dia tokony hisy le hoe des affectations dia nefany nisy ny noty nivoaka zany ary nisy ihany koa zany communication navoaka ny conseil des ministres tamin'ny février 2019 fa suspendu avokoa ny des affectations tsakanavaka io na ministère ninona na province na inona zany fa voaray ao daholo rehefa resaka affectation tao anatin'izay fotoana roa taona zay moa zany dia misy ihany ny olona manontany aty amin'ny sampandrarahana manontany ny mpiasa na manontany ny tompona andraikitra fa mivaly teny afaka mena foana zany hatramin'izay satria le dossier maromaro dia hoe tsy mbola nisy fa napahakevitra zany afaka niraisina manoloana an'le izy hoe des affectations zay ary zany zavatra zany moa zany dia nisy taratasina satria nalefanay nisy fotoana nangatahana taminay le ina moa hoe alefaso ny dossier niakatra makany Manakara dia mazava ho azy fa araka amin'ny technicienne anay dia tsy maintsy manatanteraka le noty mivoaka zany zay ka nalefanay zany nisy instruction nangatahanay nakany Antananarivo hoe manahoana sy manahoana ny afahanay mandefa le dossier makany Manakara zay satria vu le misy an'io noty io manahoana ny exécution an'io noty io mazava ho azy moa zany fa dia nivaly ny fangatahana instruction zay nataonay tamin'ny 12 juillet 2019 navoaka ny service des domaines de la conservation foncière fa hoe mianto avokoa ny fanatanterahana ny des affectations ny tany 506 AE io tsy ny eto Ranomafana ihany no ahitana tranga toy io ka izany indrindra no nandraisana azy oloha hevitra atao anatin'ny fandaharana ny Zoko.
Efa nisy ihany ny voazava tao anatin'ny fanadihadiana iny mahakasika an'ilay tany titre 506 ao Ranomafana fa tsara angamba satria eto ny solotenan'ny vahoaka Ranomafana Andriamatoa Solofsan Joseph mampafantatra kokoa hoe manahoana marina ny tena tantara nisy tao amin'io tany mitondra ny titre 506 io. Fitenenana voalohany indrindra aloha dia ny toerana io dia nisy ray aman-dreny be izay nahita ny toerana source thermale tao Ranomafana. Dia raha hita ny ray aman-dreny be io toerana io dia sy nijanona amin'izao fa nitady manam-pahefana izay chef district atao mipetraka tao Fianarantsoa fa sy mbola nisy district atao fanadihana tamin'ny andron'izay. Dia sendra nanao visite tagny ny district atao Fianarantsoa nanome visite tany fanadihana sy Ranomafana dia tonga nagnambaran'ireo ray aman-dren'ireo fa misy zavatra hitany izay hahasoa ny toerana ao Ranomafana. Dia nambarany io toerana io dia raikitra tokoa moa fa hanao fanasarana ny toerana io Andriamatoa Besson no anaran'ilay vazaha tamin'ny andron'izay. Dia raikitra ary fa nisy accord natao fifaninana natao hoe raha ambazonao atao tompo dia ny ilan'io Ranomafana io dia androany mamaimpona sy andoavam-bola fa ny ilany kosa dia azonao atao ny manao ny fandoavam-bola hanasarana ny Ranomafana io. Tamin'izay ny mponina tokoa dia nipetraka tamin'ny toerana io dia ny président Besson moa nilaza hoe raha hipetrahan'ireo mponina dia tsara reo dia maloto ny loharano madio ka dia hafina toerana nareo eo sy nanan'ny rivière namorona no asiananareo. Dia nitafapetraka teo ny razambe anay rehetra izay efa nisy taona mahery ary zay zao moa no zanaka manjafo ny sesana vela teo dia tonga ihany koa ny vahiny niara nipetraka taminay sy ny izay sotro zay ihany koa no nipetraka teo fa tonga teo ihany koa voalohany indrindra dia ny commune mipetraka tamin'ny 506 io tao ihany koa ny gendarmerie, tao ihany koa ny Zirama, tao ihany koa ny parc national, tao ihany koa ny hôpitaly, tao ihany koa ny EPP ny sekoly dia na ny lycée ihany koa satria fa nisy lycée zay vontokanina tamin'ny 14 janvier 2020 eo izay voaselasela ka izay zany raha nany fitinana fa ny teny ray aman-dreny tao aloha zay henitsika teo dia misy marina tokoa moa fa zany hoa fanampiny dia nataoko zao ka io zany dia mampangateta ry mipetraka sy matory sy lavolohan'ny mponina eo satria ta hagnasara ny ireo olona reo satria fototra firasa fa besaka zay rehefa tonga eo zay nytany saiky teo zay dia ta hanasara ny toerana nefa mbola misalasala hoahoana fa ny toerana io dia mbola sy mipetraka mahaffecté amin'ny commune fa mbola any amin'ny province ka sahirana ary ny fokon'olona ny hanasara profon'izay moa na izana sy zany reza dia sy nijanona zahay fa mbola natao ihany koa fa amileka azo maintsy ny tontolo iainana tamin'ny 19 janvier teo izay eo amin'ny toerana misy n'le source thermale satria efa miarakarana le hazo ao dia nambolanay zanakazo miisa roa arivo fototra ary zay mbola hasiana ihany koa aorianao koa satria mbola izay no départ zay nataonay fambolena zanakazo. Hitodika ato amin'ny ben'ny tanàna Amperinasa hoe satria afaka ny nambara teo hoe mbola misoratra amina sapan-draharaha hafa ilay tany efa nisy dingana ve nataonareo amin'ny fahafahana misitraka an'ilay tany io an'ny commune? Ihany tompoko voalohanteny ngamba dia fiarabana ny télévision Viva izay mampiatrano anay ary miarahaba ihany koa anareo ao amin'ny ministère fananantany izay miara mivahiny aminay eto ary miarahaba ihany koa ny vahoakan'ny Ranomafana izay mijery sy ireo mpanaraka ny fandaharana zoko amin'izao fotoana izao. Marina tokoa efa nisy dingana natao tamin'io fananantany 506 io izay nanomboka tany amin'ny mpitondra teo aloha ny fandimby zany hoe mpitondra efa fahadimy teo alohako zany dia efa nanomboka nio fangatahana nio tany titre 506 io izy io zany ny fahafantaranay anazy aloha hatreto dia tany mpanjakana dia io zany no nahatonga anay hoe nangataka izy io ho an'ny désaffectena amin'ny commune Ranomafana satria ny vahoaka dia mitombo
eo amin'ny tanàna zany a mitombo ny isan'ny vahoaka ary ny fotodrafitrasa izay ataon'ny commune oentina hampandrosona ny tanàna dia mitombo ihany koa nefa mandry tsy lavoloha ihany zahay manao izany fampandrosona izany satria nohon' izay tany hoe mbola tsy transféré na hoe désaffecté aminay commune izany io tany titre 506 io ka raha ny tenin'ny ray aman-dreny teo zany a dia ao daholo ny fotodrafitrasan'ny commune na ireo atao hoe bureau administratif izay hoentina mampandroso ny commune indrindrandrindra ny commune Ranomafana dia anisan'ny commune tokony manana opportunité zany fahafahana handroso haingana nohon'ireo noho io parc national misy eo amin'ny tanàna io ary noho io Ranomafana io izahay moa zany hatramin'izay dia na hoe hakany ilay tany zany mangataka ilay tany ho affectena amin'ny commune dia misy foana ny fiaraha-miasa hatramin'izay eo amin'io fiarovana ny source thermale io zany hoe le Ranomafana satria io ny maha Ranomafana ny Ranomafana de mamboly azo ny fanadiovana sy ny fikarakarana rehetra zany dia misy foana ny fifanampiana sy ny fiaraha-miasa ka eto zany izahay dia mangataka fanazavana bebe kokoa amin'ny nareo ao amin'ny ministerany fananatany amin'izay fangatahana izay nataona izay mahatonga anazy hoe mbola tsy mandeha ihany ilay procédure izay ahafahana ny manao nylay désaffectation amin'ny commune Ranomafana satria dia tamin'ny fotoana nahatongavako teo zany 2015 de 16 zany no vita reo fangatahana ireo zany hoe mbola namerina fangatahana ihany ny tenako tamin'izay hafa-tsy le fangatahana nataon'ny ben'ny tanàna teo aloha dia nalefa ka rehefa natao io fangatahana io zany dia tonga tany amin'ny ministera ny fananatany foibe dia nandefa note izy ireo fa afaka mandrefy manao reconnaissance indray izahay dia natao izany fandrefesana izany dia ny olona rehetra moa zany dia samy mandoa ilay droit izay ahafahany ireo karakara ny fananatany izany mba ho tonga eo Ranomafana dia natao izany fandrefesana izany dia samy efa manana ny taratasy na ferany daholo zany ireo mponina izay mipetraka eo ambon'io tany titre 506 io zay manodidina ny 200 eo zany ny eo ny isan'ireo fianakaviana mipetraka eo ireo avy hatrany angamitsika dia hitodika avy ato amin'ivo ny sampandrarany fananantany sy ny fandrefesa-tany mahakasika izay fangatahana fanazavana efa natsidiky ny ben'ny tanàna amperinasa toy izay hoe manahoana ilay procédure ahafahana manao an'ilay désaffectation amin'ny tany iray amina sampandrara iray mba ahafahana miaffecté anazy indray amina sampandrara iray hafa faly miaraba aloha voalohany indrindra miaraba atsika eto amin'ny plateau miaraba ihany koa ny mpijery any atokantrano any tonga dia hidirako angamba ny fanazavana hoe inona ka izany atao hoe affectation mba ho azony rehetra le izy ary indrindraindrindra mba ho azony rehetra ihany koa hoe inona ny lanjany zany hoe affectation amina tany-mpanjakana zany inona ny atao hoe affectation ny affectation dia procédure anankiray izay natokana ho an'ny tany-mpanjakana izy io ny tany-mpanjakana zany izay angatahana sampandraram-panjakana anankiray satria ananany projet na ananany vinavinanasa na mety efa misy zavatra mitsangana amin'ny le sampandraram-panjakana mihitsy ny eo amboniny dia mangataka izy ny anokanana aniny tany iny ho amin'ny anaran'le sampandraram-panjakana zany mba ho fanamorana ny fampiasany azy ohatra raisiko amin'izay hoe ministera ny fampianarana ohatra ny mangataka ny anokanana tany anankiray satria manana vinavinana azy izy anangana lycée eo amin'le tany dia
didy mpitondrana no anaovana an'izay zavatra zay, mandeha ny paikady manao fangatahana tahaky ny fangatahana rehetra ihany le olona, dia didy mpitondrana no any amin'ny farany no manokana didy mpitondrana fanokanana zany a arrêté d'affectation no manokana ny tany anankiray ho amina sampandraraha-panjakana anankiray, tany mpanjakana ihany, tany mpanjakana azo amidy ihany no azo anaovana an'io affectation io. Dia ny vokatra zay affectation zay amin'le tany mpanjakana dia zao hoe rehefa tafiditra ao anatin'ny tany mpanjakana voatokana le tany anankiray dia tsy azo nizanizangatahana intsony aloha, zany hoe lasa indisponible le tany amin'io fotoana io, satria efa natokana ho an'le sampandraraha-panjakana anaovany irealizeny ny projet na ny vola vinavinana asa zay katsainy atao, tsy azo angatahana intsony. Zany hoe ny fanjakana zany ny any amin'ny sampandrarahan'ny fananantany dia tsy mahazo mandray intsony fangatahana ary tsy mahazo mivarotra le tany zay efa natokana tamina sampandraraha-panjakana intsony. Dia miteraka adidy ho an'le sampandraraha-panjakana koa nefa zay zavatra zay affectation zay satria tsy maintsy réaliser an'le projet nazahoany affectation izy. Dia raha ohatra ka tsy réaliser zay projet zay dia zay vao azo désaffectena indray ilay tany. Misy fepetra be dehibe zany ao, misy fepetra be dehibe alohany anaovana ny désaffectation an'le tany. Dia raha mijery an'ity certificat, mijery an'le fanamarinana fananantany ty tany 506 ny station thermale an-dranomafana ty dia mahita hoe tany fanjakana le izy ary ny arrêté d'affectation dia efa tamin'ny 50 tamin'ny taona 590. Zany hoe efa lehibe, efa ela dia ela ihany le arrêté d'affectation. Dia teo anelanelan'izay fotoana izay mazava ho azy efa nisy fiovanjavatra be tao anatin'le fiainan'le tany ary mety efa nisy occupation an'olona hafa tao anatin'le izy. Saingy izao anefany na dia nisy ary izay occupation zay isika dia vao tsy maintsy manaraka ny zavatra tenenin'ny lalàna, ary ny lalàna dia miteny hoe raha tsy misy désaffectation aloha tsy mahazo mena olona hafa le tany. Zany hoe tokony andeha aloha ny procédure de désaffectation zay vao afaka angatahan'olo-kafa le tany. Dia ny procédure de désaffectation mihitsy nefa ny amin'izao fotoana izao no nisy note de conseil araka le fanazavana nomen'le tompon'andraikitra tany an-toerana, nisy note de conseil zay mampiato aloha amin'izao vanim-potoana izao, ahato aloha ny fanaovana an'izay désaffectation izay. Ny antony dia satria mba ho fiarovana ny fananam-panjakana, fa betsaka loatra ny fananam-panjakana zay misy maka moa zany misy maka ny fananam-panjakana ary tsy maintsy arovana ny fananam-panjakana, ary le note de suspension ny désaffectation io dia tsy nametraka hoe rehefa ohatrohatry zao le izy dia tsy azo atao ny désaffectation, na rehefa ohatrohatry zao le izy dia azo atao ihany ny désaffectation, fa le note dia général ho an'ny satan'ny tany rehetra, fananam-panjakana rehetra zay affecté amina sampandraraha-panjakana. Zay zany mampatonga an'le izy hoe mbola tsy afaka atao aloha ny désaffectation hatramin'izao aloha. Zay tsinona zany, zay ny fitsipika aloha zany hatreto zay mbola tsy azontsika hidovirana, raha tsy hoe efa misy fanapahan-kevim-panjakana anankiray hafa indray zay mandeha à l'encontre n'izay zavatra zay. Hitotika kely hatro amin'ny ben'ny tanàna hoe ilay fangatahanareo hoe tetika asan'ny commune ve no tianareo atao sa mba ahafahan'le olona efa mitoetra eo manohy ny fisitrahana an'le izy? Mazava ho azy tetika asan'ny commune zany dia tafiditra ao anatin'izay ary ihany koa ny ministera ny samihafa zany izay ao anatin'izay fampandrosoana ny tanàna ao anatin'ny commune zay. Na io fitakinan'ny tany io zany hoe fangatahana ny désaffectation io dia efa tafiditra ao anatin'ny plan de développement communal anay zany dia zay mera mifandimby eo dia efa mahita an'io dia manohy an'le izy ihany zany, satria anisany hoe tanjona lehibe ny fitondrana angamba ny mametraka ny vondrom-bahoaka tsy njaraham-pahefana
ahafahana manao izay fampandrosoana zay eo amin'ny tanàna nisy ny commune nefa tsy commune zany ohatrany hoe mitsingevaeva fotsiny zany de manohy an'ilay fampandrosoana de rehefa aveo miverina zéro indray rehefa aveo noho ny fiatreretana an'io tany io hoe mbola tsy affecté aty amin'ny commune efa nisy moa zany ny procédure natao de zao zany no mahatonga anay mbola miakatra aty de raha iverina ato aminareo technicianna hoe raha izay le tranga zany hoe miato aloha hatreto zany fitonam-panjakana foibe la ifamondrana misy zavatra maromaro tetika asa sy fanajariana efa maromaro nefa teo le asa zay mety ho fanesorana andrareo ndraiky kosa ave mitohy sa miato ihany koa raha mijery aho zao le lisitra ny olona nanao an'le fangatahana désaffectation maro de maro be de be le lista 5,50 le olona am'izao no recensie ao anatin'le mangataka ny désaffectation mba ahafahany mapiditra fangatahana amin'ny anarany de hita ao anatin'izay mihitsy ny hoe hatramina sampandraram-panjakana mihitsy koa arany misy solotenana ministera ao anatiny ao misy solotenana ministera misy hatramina fiangonana de azonay tsara tena azonay tsara mihitsy le hoe somary bloqué le projet de développement kasain'ny commune atao ao anatin'le izy somary bloqué kely anefany de izay foana moa zany le izy hatreto hoe tsika mbola tandalana isika zany de raha io aloha le lalàna de mbola tsy azo tsika hidovirana le izy fa ajaina foana aloha le lalàna mandra-pahatonga ny fotoana zay andraisan'ny fanjakana foibe fanapahan-kevitra hafa indray izay zany de tsy manakana indrindraindrindra zany ny any amin'ny ankolafin'ny commune sy zay solotenam-panjakana ifotony manao an'izay démarche azony atao an-tanatohatra rehetrarehetra mba azahoana an'izay hoe main levée angambany ho an'ity tranga anankiray manokana ity fa tena azonay de tena azonay tsara mihitsy hoe lasa le fiazonana an'le affectation zay efa nanomboka tamin'ny taona 5,7 mandra-pahatonga an'izao ora sy fotoana 7 lasa ny fiazonana an'izay affectation zay mety miteraka fanakendana amin'ny fampivoarana an'le commune azonay de azonay tsara anefany tsy ny lalàna tsika de tsy misy hoe natokana ho an'ny commune anankiray hafa ary tsy afaka ifeny commune anankiray hafa fa ny lalàna sy ny didy amandalàna ny atsika eto Madagasikara de ho an'le territoire ray manontolo de izay no mampatonga anay manetana anareo any amin'ny ankolafiny any amin'ny commune sy zay solotena ny fanjakana ifotony manao zay démarche azonareo atao ny avy ety amin'ny côté anay technicianna tsy maintsy manaja ny lalàna izay ialana tsy indrindra fa tena tsy maintsy manaja n'le lalàna zay akoatran'izay démarche ataonay moa zany any anivon'ny ministère fa manetana indrindra anareo ihany koa zay satria tena azonay de azonay tsara mihitsy le situation tiako tsindrina kely mahakasika an'ilay désaffectation satria raha ivoaka kely amin'le hoe resaka titre 506 aloha tsika satria maromaro ihany koa ny zavatra hita eny anivon'ny fiarahamonina eny hoe misy toerana anankiray nomenana sampandraram-panjakana anankiray rehefa aveo tsy mipetraka amin'ny sampandraram-panjakana ray iny fa le tetikasa ao anatiny zany miova zavatra hafa hoe ohatry ny tranga anankiray ty hoe tafiditra sampandrara hafa hoe commune eo anatiny ny ministera ny fampianarana satria misy sekoly ihany koa ao anatiny misy brown poste misy brown jirama zany hoe sampandraram-panjakana maro de maro ny tafiditra ao anatiny ny zavatra toy ireny ve de efa ahafahana manatanteraka désaffectation sa hoe manahoana procédure na désaffectation ny procédure na désaffectation de ao anatin'le arrêté d'affectation aloha de efa tsy maintsy voarakitra ao hoe inona ny projet eritreretin'le sampandraram-panjakana atao sy tanterahana ary omena fepitaona izy matetika moa zany ao anatin'ny arrêté d'affectation amin'izao fotoana zao 5 taona foana no omena an'le sampandraram-panjakana anatanterahany an'le vinavinana asa zay tokony ataony ka raha ohatra ka tsy tanteraka izay vinavinana azy zay na tsy tanteraka araka ny tokony ho izy
ohatra hoe misy changement de destination ohatra hoe ananganana lycée nazahoany an'le arrêté d'affectation anefa tena zavatra fa tsy mifanandrify amin'izay mihitsy ny projet ny réalisation ataony eo amin'le tany a dia azo atao tsara ny manao an'le désaffectation ny désaffectation dia mitovy mihitsiny amin'ny ny affectation satria ny fahefana zay nanao nandray an'le arrêté d'affectation ihany a no mandray an'le arrêté de désaffectation zany hoe didi-pitondrana ihany zany no manao an'io arrêté de désaffectation io rehefa hita hoe tsy mifanaraka nisy changement de destination na tena tsy réalisé araka le fempotoana nomena anazy a ilay vinavinanasa ny kasain'le sampandraram-panjakana. Hotoizantsika lalindala ihany moa mahakasika an'izay famondrana ny tany nomena sampandrara iray ho anna sampandrara hafa izay na désaffectation rehefa avy eo fanaraka ny fampahafantarana ny BIMTT izay mpanohana nyity fandaharantsika ny zoky ity aloha isika. Tafaverina tao anatin'ny fandaharana ny zokatrano sika iresahana ny mahakasika ny hoe famondrana tany izay nomena sampandrara iray ho anna sampandrara hafa na désaffectation ary hitondrantsika ny tranganisy tany Ranomafana izay mitondra ny titre 506 efa noresahana teo ihany ny ampahany mahakasika an'izay hoe famondrana ny tany anankiray izay nomena sampandrara iray ho anna sampandrara hafa izay voaresaka taony hoe misy foto-drafitrasa maro izay an'ny commune ao anatin'io titre 506 io izay indrindra no tiana hitodiana amin'ny ben'ny tanàna vaovao izay andray ny fitantanana tsy ho ela ihany koa hoe manahoana marina zany ny tetikasa mpampandrosoana ao ary nareo ihany koa efa niresaka teo any hoe plan an'ny commune mahakasika an'io tsara ngamba azavaina misimisy kokoa mahakasika an'izay. Olo teny moa dia faly miarahaba nareo ato amin'ny Biva tompony andraikitry ny fandaharana ny zoko faly miarahaba koa namany eto plateau ary mamelahana rotra hiarahaba ny vahoaka ny commune Ranomafana misy manatena zay fa maro ny vahoaka manaraka ty fandaharana ty fa dia nikopatanina ho anareo vahoaka ny Ranomafana tenanay efa izy moteneny bentanana teo io dia fa zay bentanana teo alohanay dia fa niezaka nangataka an'io ho fekitena amin'ny commune zao ndray moa ny tenanay tonga eo andray fitondrana maro foto-drafitrasa tokony eto amin'ny commune anatin'io kanefa tsy voalaza teo zay hoe tsy ngehevaheva ihany commune nefa efa ela nipetrahan'ny commune fa zay zany nagaganay hoe ahoana ary nahatonga ny foto-drafitra mipetraka teo ka raha kehitriny zahay zany mangataka dia marina mbola zay madama teo fa hoe misy ny lalàna misy ny pisipisiny tsy maintsy saorana ka raha Ranomafana zany jirena hita hoe tsanga manokana ka zay no mahatonga anay zany manofoana zany fangatahana an'io tany io ho feky tena amin'ny commune satria zay zany isan'le hoe tebiteby ahiahy mipetraka aminay mpitondra rehefa ny vahoaka ao anatin'io ka raha nametraka fantorinanao teo dia zay ngamba no azoko amaliana azy fa malalaka dia malalaka ny fantorinanao fa feheziko le izy fa nay zany mpitondra dia miahiahy foana zany amin'io trangan-zavatra io hoe ahoana metraka foto-drafitrasa foana ve zahay nefa ohatran'ny mbola mitsingevaheva raha mbola zany betana teo aloha ka dia zay no angatahanay fitondrana fohy be mba hijery akaiky
fijery manokana da eo ary fampitonan'io mbola aza teo misy lalàna mampiaton'io aloha io resaka affectation io de mba mangataka zany zahay mba jerena manokana anio tanàna Ranomafana io isan'ny efa natsidiky ny be ny tanàna amperinasa teo moa no mahakasika ny hoe tonga eo amin'ilay hoe dingana eo amin'ny reconnaissance foana vao mijanona ny io fangatahana lay amin-drana ny tany ho an'ilay sampandrara hafa io raha ohatra hoe fa teo amin'ny sampandrara hafa izy teo aloha zany hoe teo anivon'ny province izy teo aloha ary angatahan'ny commune sy ireo ministera hafa isan-tsokajiny ihany koa satria ankoatran'ny commune misy an'ny ministera hafa ihany koa antoerana zay mihitsy ny tena tiana hitrodiana maty aminareo eo anivon'ny sampandraram-panjakana hoe le dingan'ny reconnaissance ve aiza ho aiza ao anatin'ilay mahakasika ny désaffectation na affectation misy idiran'izay ve zany io miaraba ny mpijery ny aina aman-jery viva dia miarabantsika ihany koa tompona ndraiky sasy mpiantsehatra amin'izao fandaharana izao ranomarina dia tena miavaka tokoa ny zavatra misy amin'ny eny amin'ny Ranomafana satria tsy ny vahoaka tsotra fotsiny no mandray anjara mipetraka amin'ny toerana zay terrain affecté io fa hatramin'ny ministera sampandrara maro samihafa ny fiangonana raha nanaraka tsara ihany koa tsika ny fandaharana rehetra teo ny famelabelarana teo dia efa nisy dingana nataon'zareo tamin'ny taona 17 resaka opération Odoc raha nanaraka tsara tsika anisan'ny nafanantanteraka an'izay dia nisy fanomezan-dalana zay azon'zareo taty amin'ny Foibe tamin'ny taona 17 efa nisan'ny dingana izy iny manamarina hoe manamarina sy manamafy ny tsy fahavitan'ny fotodrafitrasa ho an'ilay ministera zay mandray an-tanana ny fitantanana an'ilay tany ny asa rehetrarehetra fitsirihana rehetrarehetra fa natao tamin'ny opération Odoc tamin'ny 17 mbola voafanomboana ny dingana izy iny ary manamarina ny tsy fahatanteran'ny projet zay nataon'ilay ministera tompon'andraikitra noho ny fisian'ilay taratasy avy any amin'ny ministera zay mampiato ny fanaovana ny désaffectation dia mbola tsy afaka miroso ny suspension na désaffectation zany mbola tsy afahan'ilay procédure miroso hatreto aloha fa minosy matoky fa aorianan'izao hoana zao dia mety hijery akaiky amin'izany ny tompon'andraikitra manam-pahefana rehetrarehetra satria zay désaffectation zay tokoa no hoe mampatonga an'ilay fanatanterana fotodrafitrasa ao an-toerana hoe mihetsoka eo satria na ny avy eo anivon'ny sampandrarany fananantany fandrefesantany zany eo mahatsapa hoe tsy afaka hirosoana ilay izy raha vao misy an'izay hoe fampiatoana zay kanefa ihany koa tsika mahatsapa hoe ilay fotodrafitrasa mipetraka eo amin'ilay toerana no ivo ahafahan'ny vahoaka sy ny sampandraram-panjakana eny fotony miroso amin'izay fanatanterahana ny fotodrafitrasa izay ka zay indrindra ihany koa no hoe todiana avy ato amin'ny inspecteur de domaine Andriamatoa Robert Ajamirina no fanampanazavana azo entina mahakasika an'izay hoe affectation sy ny désaffectation raha mijery an'ity titre 506 ty zay ie faly miara-batsika any an-trano manjay ny sampanjara fananantany mitondra fanazavana misimisy mahakasika an'ity affectation na désaffectation zany hoe fanokanana tany mpanjakana anankiray ho ampiasaina sampanjarany sampanjara-panjakana anankiray nisy tokoa io tany tokoa dia affecté amin'ny province de Fianaratsoa ny refitany nomenan'izareto amin'izany dia eo manodidina ny 7 amby 100 hektara no atao tamin'ny izay amin'izao fotoana ny antony zany amin'izana an'ilay tany dia anaovana l'exploitation an'ilay source thermale zany hoe le raha mafana sy anaovana hôtely thermale mafanjaika amin'izany araka ny fanazavana nentin' zareo teo ankehitriny efa tsy ny province ana Fianaratsoa no mitantana an'ilay tany fa efa ny ministeran'ny fahasalamana nandritra ny fotoana nanaovana ny première partie zany dingana voalohan'ny Odoc zany nanaovana ohatry karazana recensement azy tena hoe mioccuper an'ilay tany amin'izao fotoana zany ny ministeran'ny fahasalamana dia nanao fangatana ihany koa
zay 59 hectare amin'le tany 70 hectare no nangatahany ministera fahasalamana izay miandraikitra an'io source thermale io amin'izao fotoana dia ny olona zany eo amin'le hoe anaovana le acte de cession zany hoe anolohana reto olona zay ao anaty lista zany a nidinana teny amin'ny fotony hoe tokony zaka le tany amin'izao fotoana zany le olona tena mipetraka eo atoerana zany satria nandritra izay fotoana lava be 1959 fa 2020 tsika efa miova le zavatra misy eny atoerana tsaraka le zavatra nisy talohantsony a efa mety tsy voafian'le province de Fianarantsoa le toerana fa mety efa nisy olona tafiditra zany mazava nefa voalazan'ny texte atsika hoe rehefa raha ohatra ozy izy a tsy ilain'le ministera na le sampanjakana intsony le tany na ao anatin'le fotoana iny a dia midina ny sampanjakaran'ny fananantany zany a manao famotopotorany fotony eny atoerana hoe mbola voaja ve le voalaza ao anatin'le fanokanana an'le tany amin'le sampanjakaran'ny fananantany kanefa zany amin'ity tany ity dia tsy nisy izay satria nisy an'le note de conseil zany hoe avy eo amin'ny conseil des ministres mihitsy zany na melany atsaharo aloha mba ho ny fanaovana désaffectation amin'izao fotoana izao dia vahaolana hitanay zany mahakasika an'ity toejavatra ity a dia tokony hoe isy exception ve na fandraisana fepetra manokana ve mahakasika na toejavatra tahaka izao satria le suspension na désaffectation manko ato a dia tonga dia ho an'ny rehetrarehetra tsy misy fanavahana zany fa hoe na taninona na taninona ka affecté amina sampanjakana dia miato aloha dikan'izany zany eo anivon'ny sampanjakana fananantany dia efa nanao dingana nanao recensement le olona mioccupé an-tany amin'izao fotoana fa hoe miankina zany hoe raha misy ny fanomezan-dalana zany omeny eo amin'nivon'ny conseil des ministres hoe alefao zany aloha ty note mahakasika ny fanajanonana ny désaffectation ity dia afaka traité zany na manana traité le dossier le olo zay fa raha mbola io dia mateknisiana anay mila manaja zay fanapahakevitra raisin'ny fanjakana zay a dia miato aloha ny désaffectation. Inona fa tafapaka ato amin'ny tompona ndraiky mpanjakana eny fotony Rano Mafana zay fanazavana zay raha misy hoe mbola tianareo ampitaina fotoana zao afahanareo manatanteraka an'izay ihany tompoko ny tianay ampitaina moa zany dia ao anatin'ny fitaintainana tanteraka ny vahoaka hatramin'izay ka hatramin'izao dia izay zany no angatahana ny vahaolana manarak'izay a ny commune moa zany a ny ben'ny tanàna moa zany a dia tsy afaka hampandroson'ny tanàna raha ohatra ka tsy mbola voava io olana io nefa anisan'ny lahara-pahame atsika mihitsy zany zao a ny resaka hampandrosona nyty tanindrazantsika tya ka dia mitodika amin'ny fitondram-panjakana fohy be zay a indrindra amin'ny filohajaina Andry Nirina Rajoelina amin'ny jerena kaiky jerena manokana ny commune Rano Mafana amin'io cas izay misy anay io amin'io désaffectation tokony atao amin'ny commune Rano Mafana io a satria tena tsy afaka manao izay fampandrosona zay tsika miaraka raha tsy voavahy olana io manarak'izay moa zany a ny tenanay a dia manahy a hampisy olana lehibe satria rehefa tonga ny fifidianana hatramin'izay isaky misy fifidianana dia ataon'ny mpanao politika fitaovana politika hoe zahay ny mahavoavahana io zahay ny mahavoavahana io angalana ny fon'le olona zany a dia lasa somary manahirana ihany ny mieritreritra n'ilay izy dia na tamin'ny fifidianana nisy teo zany zao dia misy mahasamy teny mihitsy fa izahay no mahavoavahana io fa ireo tsy afaka hamahana io ka misy an'izany teny miseho ohatran'izany zany dia ahoana moa tsy tokony hafahana mamahana io raha ohatra ka misy tokoa izany hoe ny sasany afaka mamaha zahay tsy afaka mamaha fa tokony jerena akaiky zany zay ka zay satria lasa manimba ihany koa ny toerana misy a ny fampandrosoana eo amin'ny lafin'ny politika ihany koa eo amin'ny toerana misy anay a eo amin'ny tanàna ny Rano Mafana. Andriamatoa Ramiandrosoa Victor. Tsy
dia misy zavatra ho lazaina film fa ohatrany fa voalazany betana teo aby tokoresana fa ny tenanay zany a dia voninahitra any a hanohy hifangatahana any tany io a fekitena amin'ny commune ary dingana efa natao dia tonga foana anay zany a mba azahoanay an'io tany io a tsy izay ny hetahitany vahoaka fitondra moa zany a dia mamaly izay hetahitany vahoaka zay raha hitao ka zavatra mahasoa dia ndao koa moa ny batategnanay agnatin'izay dia zavatra samaro anatiny ao a ka dia manantena ao tanteraka tokoa rehefa zarena manokana ny kany ranomafana fa io zany a dia voalazako teo efa maro ny olona efa namaritra ary hitasika amin'ny lista iny olona fa firy amby zato izy teo 20 ka dia mitalaho fitondram-panjakana fohy be fa zay rekaiky ny ka ranomafana eto mana ro solotenany amina tany a dia matoky nareo zahay zany a fa zay rekaiky an'io fa dia zay nga milazo ambara fa dia misaotra indrindra amin'ny fanontaniana eny ary raha hitondra teny iray minitra ihany koa ianareo avy atao anivon'ny sambatra raha ny fananan-tany sa fandrefesantany a dia fotoana izao eny tompoko araka ny efa voalaza teo dia hoe miavaka ny zavatra misy ny ranomafana kanefa manoloana ny lalàna mifeny asan'ny fandrefesantany dia tsy afa manoatra ihany koa ny sambatra rano fandrefesantany kanefa eto zahay a sambatra rano fandrefesantany dia maneho fahavononana ho antsika mponina eny an-dranomafana fa rehefa misokatra ny voavany olana eny amin'ny fanjakana fohy be manome alalana ny fanatanterahana ny asa amin'ny atsaka sy andavany dia vonona izay sambatra rano fandrefesantany fa noho ny fisian'ilay lalàna avy any amin'ny conseil du gouvernement conseil de ministre dia tsy mbola afaka tanterahana aloha ny ny fanatotosana hatramin'ny farany fankatahanareo kanefa minisy matoky izay fa eto ny manatrika izao fotoana izao ihany koa ny tompona andraikitra rehetra eto amin'ity tany sy fanjakana izay misy antsika ty sotra topoka teny foe efa nisy ny finiavana fa ty ansampanjarany fananantany fandraisana andraikitra tamin'ny alalan'ny fanaovana recensement anareo le mioccupé an'le tany teny toerana misokatra trany sampanjarany fananantany sy ny ministera miahy anazy amin'ny fandraisana ny olona raha misy ny fitarainana na hoe réclamation misy afaka mandray an'izany eo anivon'ny ministera eo anivon'ny sampanjara isan-karazany dia manentana anareo tsy iononona foana ny toerana any fa hanantona ny sampanjara reny ahafahana mahafantatra ny zava-misy marina ny toerana toy izao zavatra miseho izao izay indrindra satria ihany koa akoatra an'ireo sambatra raha ny fananantany sy ny fandrefesantany ihany koa ny eto anivon'ny fandaharana ny zoky dia afaka mifandray ihany koa aminareo rehetra izay manana izay olana ara-tany izay amin'ny alalan'ny compte Facebook ny zoko ary eo ihany koa ny email ny zoky viva 2019@gmail.com ary ny laharana maitso 770 azo atao ihany koa ny manantona mivantana ety amin'ny fahitalavitra viva rehefa talata maraina ihany koa afaka mandray an'izay ny tompona andraikitra eto anivon'ny fandaharana ny zoko eto amin'ny fahitalavitra sy ny onjapeo viva ankasitrahana ireo vahiny rehetra nasaina namaly ny antso tamin'ity androantiny avy eo anivon'ny commune Ranomafana sy ny vahoaka Ranomafana izay nandefa ny solotenan'izy ireo ankasitrahana toraka izany ihany koa avy eo anivon'ny sampandrarany fananantany sy ny fandrefesantany ary indrindra ireo teknisiana miarana nitotosana ity fandaharana ny zoko ity mialohan'ny tena isarahantsika sy amtina ny namana Soavandriamaro Tafika ny fandaharana tamin'ity anio ity dia andeha aloha isika anaraka ny fampahafantarana ny BIMTT izay mpanohana ny fandaharana.
Tokolasy tompovavy efa mamaraparana ny fandaransika amin'izao ora izao. Ny tranga izay miseho any amin'ny faritra Ranomafana, any Fanadina, any amin'ny tany Fianarantsoa, io no noresahana teto. Ny antony dia ity faritra Ranomafana ity tamin'ny fotoanandro dia teo ambany fiahinana fitantanan'ny faritany Fianarantsoa. Taty aoriana nefa dia efa tsy mifanandrifontsony amin'izay sata izay ny fomba fitantanana ka everiny eo anivon'ny commune Ranomafana fa rariny sitsiny raha toa ka afindramitsareo ny fitantanana izany faritra izany. Ny fanojo nefa tamin'ny fotoana izay nivoahan'ny fanapahan-kevitra avy eo anivon'ny fivoriana filan-kevitry ministra na fampiatoana izay famindrana tany eo ambany fitantanana sambatra raha-panjakana iray ho ana sambatra raha-panjakana iray izany fangatahana sy dingana efa natao zany ka dia somary mikatso ny dingana kanefa tsy mandrara mihitsy na tsy mampiato ny amin'izay dingana tokony anohizana ny fangatahana izany. Ny antony raha itotiana vetivety ny amin'izay hoe natonga ny filan-kevitry ministra ho nampiato izany famindrana izany dia noho ny gabraraka ny tranga tamina vanim-potoana sasasasany teo loloha teo ny amin'ireny hoe famindrana tany fitantanana amina sapana raha hafa izany ka nahatonga ny tontolo somary tsy dia nahitana vahaolana matotra loatra amin'izany raha izany. Na izany na tsy nefa dia azo heverina ho tranga manokana exception eo amin'ny tontolo izay misy izany raha izany ny any Ranomafana ka manantena ny mponina any amin'ity tanàna ny Ranomafana ity fa andray fanapahan-kevitra manokana amin'izay ihany koa ny fitondram-panjakana eo amin'izay fampiarana ireo fepetra isan-karazany izay voafaritra. Izay no entina mamarana ny fotoana amin'izao alina izao anao ny afa-kasitrahana anareo ny fanarahana izany hatramin'ny farany amin'ny manaraka indray misaotra tompoko.